Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vache, c'est mon embauche à faire avec vous la foutre si vous l'amène. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM Manoul Chanao. Assurance âge, Manoul Chanao. Âge, mienne soumiage, mandi vous ne vate. Ismia Manoul Chanao. Telma, Safid, numéro 1 Malagas, Manoul Chanao. Merhaba, non, manaraka ni logiterm ni zao takariva ni fasi amropul ni vulana februari. Ropul si roarivu izao ni fan lurambovo eto amni logitenu ranom ni zoftona izao vecham dia. Atulcha nao si watsi diam noi rovovo isa ni waratik amti anjanti. Nampiakacha ambuni filazana ni amni mazavaduza ni tim karetina COVID-19 naveo ni vuni OMS. Nanazava ni antuni nampiakara niziru ni raramu ban tale general nte walu tenem ni bionko arza kara ulara bekut ntale ni sera sera yewani vuni tairpirenena mubanifia ina ara sociali. Telkare sabeta antirna nchuti ni mumba ilai bevuka izai vuala zafa ati nuraisi ni optali antana na hatun petaputu ni tukna jekcha tomzai optali vuatu na izai fa avyachandia. Ni tunja ni fana zavanyan kumkasiki lechang. Tumbula nisi ni vifampresa na mazava, teo mnipu tunja si nipuna mbuchu manzaka, che tura ni fana zavanyizion, kasikia ni fantufa na nitambari, tumbula ni vaev chizireu, mkasikia ni fanuera na nitana maswandru. Tori ni firamupirenena, ni fitchandrana, tera dalana, ni umbietu Madagascar, misi ni tomlaza fahadalu zai ula manana umbi betaka, rani fanazavana hatupna jekchairei. Tumisi afati rampitu isa nuanju faranea, zai afana msicha kairo, tulcha tmanaparu waniro pitidika ni salon du mariage et de la réception, sini salon du bébé et de la petite enfance zai tanterana mzofto na situ rampitu, etemni lapani kultena sini fanatanzate na mamasin. Ireny vaovao ireny no isany hoaranao ato anatin'ny fampalamaovao ny le JT izao isika aloha anaraka avy hatrany ireo vaovao a isany misongadina. Nampiakatra ambony filazana ny amin'ny mahazavadoza ny tsimikaretina COVID-19 ny avy eo anivon'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana na ny OMS handrasany hato anatin'ny herinandro vitsivitsy manaraka kosa ny valin'ireo andrana natao tamin'ireo vaksiny ikaroana izay iadina sy mahomby amin'ny ady atao amin'izay COVID-19 izay fanampanazavana. La Jamaïque refuse à son débarquement. Nanapakev Champiaka Chabubuku ni Faneran, Amazavadouza ni COVID-19 ni OMS, Nampianspano Gazette Ntale General ni Mali. OMS a relevé le niveau de danger du coronavirus. Our epidemiologists. Nanaraka kek ni fi volanti tim karetintin manapaisanato amnai, Arzanjinja no Antun Tsmentinabutumbuna ni Faneran Ambuni, Amnifpartan Sinvukajat. Entin'ny COVID-19 ho an'ireo firenena rehetra maneran-tany. Face à ces annonces, les pays prennent des... Malone fanapakevitra vaovao io dia samyna indray fepetra entitra ihany koa ny ankamaroan'ireo firenena izay tsy mbola voakasika. Tafiditra ao anatin'izany Etazonia, nanambaran'ny filoha-lefitra Mike Pence fa hifantoka amina volavolan-dalàna hanampindra fanjakana ao aminy amin'ny ady amin'ny fiparitahan'ny coronavirus izy ireo. Amin'izao fotoana dia vaksiny mihoatrin'roapolo no efa andalana ny fanandramana ny fahombiazana. Torak'izany ihany koa ny andra natao amin'ireo fanafody. Heverina fa afaka miady amin'ity tsimikaretina ity. Andrasana atao anatin'ny herinandro vitsy ho avy ny valin'ireo hiatrany OMS. Isan'ireo tena mila maika izay vaksiny izay.
ireo firenena manana rafi-pahasalamana mbola marefo dia marefo tahaka ny Nigeria, firenena ty Afrika subsaharienne nahitana tranga voalohany tamin'ny coronavirus nanomboka omaly. Eto toerana dia efa ho herinandro mahery izao ireo mpona ao Andranganala, ao Breville no mitaraina fa misy orinasa sinoa izay mitrandraka ny harena kipontany any an-toerana. Fitrandrahana izay ambaran'ireo mponina any fa tsy nahazo alalana no sady tsy manaja ihany koa ny tontolo iainana. Mitaraina ireo mponina noho ny fampiasan'ireo orinasa sinoa ireo ny fitaovana izay manelingelina ihany koa ny andavanandrom-piainan'izy ireo. Mampametra-panontaniana ireo mponina ao Andranganala, ao Breville ny fisiana sinoa izay mitrandraka ny harena kibontany any an-toerana efa ho herinandro mahery izay. Tsy mbola nisy mantsy fampandrenesana mialoana taonaizy ireo araka ny fanazavana trany fa avy dia nindroso tamin'ny asa ireo sinoa. Mampiasa ireo fitaovana lehibe ilaina amin'ny fitrandrahana harena kibontany ity orinasa sinoa ity izay manelingelina ny andavanandro ny mponina araka ny fitarainan'izy ireo. Noho fitrandrahan'io ohatra dia voakitika ny rano fisotro ny mponina ao an-toerana, anaovan'izy ireo tohodrano mantsy izany dra araka ny fampitam-baovao ka voatery miafy izy ireo. Miantso ny tompony andraikitra hijery ity fitrandrahana ao Andranganala izay ambara ho tsy ara-dalàna ity ireo mponina ity toerana ity izay tafiditra ao amin'ny faritry ny orinasa Grandma. Fanandritra ny fanolorana'izy ireo fanampiana teny amin'ny BNGRC Antanimora Omaly no nitondra ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy na ny KNAPS fanazavana mikasika ny raharahan'ny tale jeneraly teo aloha ary Zaka Rabekotraolo ary nanambaran'ny tale ny serasera avy eo anivon'ny tahirim-pirenena Alain Ratsimbarson tamin'izany fa noho ny aiay no nahatonga ny KNAPS nitory ka dia efa eo ampelatana ny Bionko izay raharaha izay. Aiay avy amin'ny KNAPS fa nety misy fitantanana tsy nety nahatonga ny fitoriana nataon'ny KNAPS dia ninivon'ny Bionko mikasika ny tale jeneraly teo aloha ary Zaka Rabekotraolo ka efa eny ampelatanan'ny Bionko ny raharaha araka ny nambaran'ny talen'ny serasera eo anivon'ny tahirim-pirenena Alain Ratsimbarson. Nanana ihany KNAPS amin'ny fitantanana andriamatoa tale jeneraly teo aloha. Rehefa nanana an'izay aiaza izy dia nanantona an'izay rafitra mahefa ahafahana mametraka ny fitoroana mahakasika an'izay raharaha izay dia ny birao mahaleotena iadiana mikolokolo izany. Dia efa hitantsika fa nilaza ny birao mahaleotena iadiana mikolokolo fa efa eo ampelatanany ny raha. Nandritra ny fanolorana ny fanampiana teny amin'ny BNGRC no nitondran'andriamatoa Alain Ratsimbarson fanazavana ary miandry ny fanadiadiana ny KNAPS ka tsy tokony hiteraka resabe intsony izany satria mahatokony Bionko zato isanjato ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy raha ny fanazavana. Ankoatr'izay dia nambarany fatafiditra ao amin'ny hetsika fanatanterahana ny vina napetraky ny tale jeneraly vaovao mamy rakotondraibe amin'ny fanamafisana ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara ny fanomezan'ny KNAPS vary mahatratra enina amby enimpolo gony sy boto fotsy enimpolo sy eninjato andro mpiray tandrazana ny BNGRC no izara izany araka ny tokony ho izy. Ho marika izany dia nitolorany BNGRC maro-pahakasitrahana ny KNAPS noho ny fihetsika maneho ny mampiray tandrazana izay nataony mpitantana ny tahirim-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy. Mitohy ny fampalambavao rehefa avy eo ireto dokam-barotra ireto. Ndoy ny fampalambavao eo amin'ny vaovao ny fifidianana sy ny fandrafetana ny fanavaozana ny lisy fifidianana ihany koa mahery ny iray tapitrisa ny olom-pirenena malagasy mitovy laharana karapanondro nivoatra izany nandritra ny tatitry ny seny mikasika ny fanavaozana ny lisy fifidianana izay ny fararavonjimaika ny zoma valo amby roapolo febroary lasa teo. Inona no mety mahatonga izay olona roa samihafa nefa mitovy dika ny laharan'ny karapanondro izay arantsika ny fanazavan'ny filoha lefitry ny seny. Laharana samihafa, olona samihafa nefa mitovy ilay laharana karapanondro hosoratra ao anatin'ny lisy fifidianana. Mety anetraka fandaniana angamba ianareo hoe ahoana moa no alekeniny milina na ny ordinatera seni hosoratana zany satria ho an'ny senia ny antsoina hoe doublon dia ireo olona zay saty mito
Fanteraka resabe tamin'ny herinandro iny momba ilay vehivavy bevoka izay voalaza fa tsy noraisin'ny hôpitaly an-tanana ny mahakasika ny fahasalamany voalaza fa matao akibo ny zanany saingy tsy mbola niroso tamin'ny fanjidiana ny mpitsabo. Tsy mipetra-potsiny anefa ny tompona andraikitra ny hôpitaly izay voakasika izany fa avy hatrany dia nitondra fanazavana mikasika ilay tranga. Mitatitra amintsika ny momba izay ity sary manaraka ity. Nanaitra ny sain'ny mpanara-baovao ny tranga navoakan'ny radio tsy miankina iray teto andrenivohitra izay nisy nanaparitaka tamin'ny Facebook avy eo mitantara ny tsy fandraisana an-tanan'ny hôpitaly vehivavy iray bevoka tamin'ny alalan'ny fitarafana natao no nahafantarana fa maty tao an-kibo ilay zaza. Mitaraina nefa ny fianakaviana ilay vehivavy bevoka fa mijery fotsiny ny mpitsabo ary tsy mbola niroso tamin'ny fandidiana. Voka telofonana mampalahelo tsy nety le izy ho akibo tsy azo rotorotoana be na moana zany raha tsy hoe misy hemorragie anga kanefany a tsy misy hemorragie le izy mihitra izy alarobia mangataka bilan izy satria tsy misy zatra hoe mainkabe de efa avy eo a ny alakamisy a manometraka manome fanafody zahay a de miandry ny efehan'ny fanafody tsika mety adiny enina aorianany nanana azy manomboka misy le efe mety adiny roa andro aorina vao misy le efe. Tsy miandry ela fa nitondry io fanazavana io ny tompona andraikitra avy eo amin'ny hôpitaly be felatanana izay voatonotonona tao anatin'ilay fitarainana. Nivohitra tao anatin'izay ihany koa fa sahirana ara-pivelomana ilay fianakaviana saingy namafisiny ny mpitsabo fa raisin'ny hôpitaly an-tanana foana na tsy manam-bola aza. Anome totalisa aminareo fotsiny a izahay dia tamin'ny taona 5 sy 8 dia olona 5 isan'andro mahatratra 20 sy 7 sy arivo no tonga en urgence teto mila fandidiana nefa tsy nanam-bola izy. Voadidy daholo ireo olona ireo satria misy fomba fiasana eto zany hoe rehefa hita zany fa teny hoe tsy maintsy atao fandidiana fa mety hahafatyny le olona raha tsy atao a dia asaina avoaka ny farmasia ny fanafody aloha anaovana fandidiana. Raha tsy hivina voatselakory izay nanao fanambarana ny vovona no lavitry ny fahasalamana manoloana indrindra ny fanenjehana ny mpitsabo sy ny mpampivelona amin'ny tambazotra Facebook. Navotran'izy ireo tamin'izany fa mitarika tsy fahatoniana ho an'ny mpitsabo ny tranganjavatra toy ireny. Natrateriny vovona ny lavitry ny fahasalamana kosa nefa fa tsy hijerena saranga sy tavan'olona ny fitsaboana. Vota na tsy mamonjy ireo tobitsabona any amin'ny faritry Toliara tsy mahatratra ny Antsasamanily izy ireo no tonga manantona dokotera anala fahasahiranana azy ireo ny fahazoana fiara izay mpitondra marary miisa roa izay asa ao amin'ny distrika roa any antoerana anderana ny fanampanazavana. Mbola vitsan'ireo vehivavy bevoka no mazoto manantona toeram-pitsaboana alosy rehefa manakaiky ny andro iterahana anisany mampidoza nefa izany izay mety ahina hitarika hatrany amin'ny fahafatesana. Olana manampy izay ny alaviran-toerana anamaivana sy soroana izay olana izay indrindra ary no antony nanolotrana klinika mobily anankiroa ho ampiasaina any amin'ny distrika ny belosy amin'ny vombe androy. Raha misy olona bevoka sanatria zany tsy sanatria fa misy olo bevoka sampy piterahana any ambanivohitra any tsisy lalana tsisy dokotera sage femme tsy hainy zavatra ataony dia ihina ny afarany amin'ny sarety izy mandeha andeha hiakatra ny toerana zay hoandidiana raha ohatra ho voadidy nefa zavahitantsika maty an-dala le izy maty le renjaza maty le zana zay indrindra ilana nyity klinika mobile ity. Everinampiana ny tapahafatesany ireny sy zaza ny fisian'ireo fiara ireo ity farany izay ady atria ny fanjakana amin'izao fotoana izao hitantsika ny zavatra misy hoany tsy mifantatra reo zany ao ny sécheresse sy ny tariny dia hita ensuite lavitra koa izy tsy hoe lavitra andrina ka zay indrindra ty klinika mobilité mbola isy hafa ao ny coréane koa mbola anampy amin'io zavatra io zany hoe
ni zone enclavée, ni lavtre, ni ati aviati à niveau du ministère face à la mana, nous mettons Atramin'ny taona 7 arivo nisiny dia fa maherina 80% arivo ireo olona na kizy sima voadidy iverina amin'ny laona 2077 arivo no isan'ny ronotiliana misy fipetrany ny avoraindre olona manana olana eo amin'ny molony ka maniry ny hodidiana Manodidina 5 ariary ny sarany sy ny vidina fanafody ilaina amin'ny fandidiana sima iray eny amin'ny hôpitaly. Vesatra tsy zakany ankabetsahany malagasy. Ka nahatonga ny fikambanana opération smile hikarakara fandidiana maimaim-poana arahana fanaraha-maso mitondra anjara briky goavana amin'izany ny orinasa star ka tamin'ny taona 2007 dia nampaovana star resaka besoin no zare ny fihinana araka vokatra star an'zareo satria reo patient reo araka ny tena natao zao ohatra hoe mandritra 5 andro ho amin'izanao dia izahay amin'ny antoka ny rama sy ny zavatra ilain'zareo mandritra izay fotoana izay. Donc, il y a une valeur de 8 millions par jour. Les poissons, ils sont tous les 25 jours. Afin de faire des poissons dans le jour, dans le jour tout le temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, et dans le jour, il y a un peu de temps, il y a une opération smile. Et vous m'avez dit, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de opération smile. Ofitsinjovana fahasalamana ireny sinzaza araka ny politika RSE ny stara dia mbola manohana indray ny opération smile amin'ity taona 20 ity toy ny tamin'ny taon-dasa dia antsirabe no anomboana fizahana ny volana martsa ho avy izao itoy any tomasiny izany ary eto Antananarivo sy Mahajanga no amarana anazy ny volana septambra ny farana ny alakamisy teo kosa ny tetikasa fampitakafatra ho an'ny fanjaritsakafo paikady izay entiny ONN sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena mba ampahomby sy ny fanentanana ny ray aman-dreny amin'ny ady atao amin'ny tsy fanjaritsakafo sekoly fanabeazana fototra minisa raika amby 30 no nanaovana izay andrana izay Isan'ireo nanampibetsaka ny fahazotoana ankizy nianatra teto amin'ny EPP Analamahitsy ny fisian'ny tetikasa fampitakafatra ho an'ny fanjarin-tsakafo hetsika maro no nampidirana nanelanelanana ny fandaram-pianarana ahafahan'izy ireo nitondra izay afatra izay any an-tokantrano sy eo anivo ny fiarahamonina dia hita fa nisy vokan'ilay izy raha nanome sakafo ny ministera satria ny sekoly zany a dia nisitraka sakafo omeny ministera dia nahay nanovanovan'izay zany ny sekoly hoe nisy ny fanentanana nisy ny fanomezana traikefa momba n'izay fanovanasany sekoly zay dia nahazo zany ny sekoly dia nanovaova n'ilay sakafo a arak'izay traikefa azo izay mahafatra an'ilay izy hoe hitondra an'izay afatra izay izy a rehefa nahazo fampianarana hoetiny a any amin'izay misy azy rehetrarehetra ny an-tranony ihany hoe ovaovaina ny sakafo sekoly iraika amin'ny 30 nanaovana andrana ho an'ny faritra Analamanga
isany tena ny masona tao anatin'ireo hetsika isan-karazany tahaka ny fianarana kabary, tsy anjery, ireo sy fanentanana miompana amin'ny fanjarin-tsakafo, ny tokony hamaro loko sy ampiovaova izay sakafo izay. Ho an'ny ofisim-pirenena momba ny fanjarin-tsakafo dia ireo ankizy no isan'ny fitaovana mahomby indrindra. Arak'izay totanisa izay hita izay ihany koa dia anisan'ny miteraka ny tsy fanjarin-tsakafo raha tsy resaka afa-tsy analamanga isika dia ny tsy fampiana izay a serasera na fampitana ny afatra mahakasika ny fihetsika izay tokony atao ny fiarahamonina izay miainga avy eny amin'ny tokantrano mba ahafahana mahazo an'izay hoe fanjarin-tsakafo mahomby izay. Ny fandaranasa iraisam-pirenena momba ny sakafo na ny mpama no isany nanampy ara-bola sy ara-teknika tamin'ny fanatontosana ity tetika asa andrana ho an'ny fampitakafatra ho fanjarin-tsakafo ity tafiditra tao anatin'izany ny fanatontosana ireo rakitsara sy ny fanapariana ireo kapila mirakitra ny hira sy tantara fohy ary fanentanana ny fanandrify amin'ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Fa tsy mbola nisy ny fifampiresahana mazava teo amin'ny mpitondra sy ny mponina ambotry manjaka hatreto mikasika ny fanitofana ny tanimbaran'izy ireo raha ny fanazavana tsy mbola niova hevitra raha teo ireo mponina ary tsy manaiky ny hanorenana ny tanamasoandro eny ambotry manjaka. Tsy mandry andro, tsy mandry alina ireo mponina ambotry manjaka na tsy mbola tonga teny an-toerana aza ny tompony andraikitry ny tetika asa tanamasoandro hitondra fanazavana mikasika ny fanorenina izay hokasaina tao eny an-toerana. Tsy ho fantatra mantsy ohatra ny fanazavana na tampoka ny fotoana andehan'izy ireo eny an-toerana sy ny fomba entiny ry fanjakana hanorenana ny tetika asa. Naneho fahavoana hiady hatramin'ny farany ary ny tamimbariny mba tsy ho totofana ireo tantsahandro any. Mponina ambotry manjaka amin'izao dia efa eo amin'ny 43,200 fa ny 48,000 izay mponina izay zany a no mivelona sy miaina amin'ny tamimbary io fa 70,000 na kosa ny 80,000 tiako tenenina mivelona sy miaina amin'ny tamimbary any a dia le mamboly a mamboly vary fa 70,000 na ambotry manjaka anay amin'izay mponina roa arivo a roanjato telo arivo a sefatra alin'izay a 70,000 izay ndray a dia mivelona amin'ny tambary io ny antony ivelomba amin'ny tambary io dia zao voalohany eny aloha fikaramana zay tsy manana tambary zany a dia mikarama miasa izy aloha mitaona zezika aloha amin'ny sarety mana sarety omby izy faharoa karama miasa ny tambary a amin'ny angady tanana na angadin'omby fahatelo a karama mandrakiraky izy fahevatra rehefa tonga fanisana dia mikarama manetsy izy a. Raha tsy ahivina ny teniny filoham-pirenena volana vitsy izay miloso amin'ny fifampidiniana aloha ny fanjakana sy ny mponina vao isy ny fanomboana ny fotodrafitra asa. Ny filoha mihitsy milaza irotsaka an-tsehatra hifampiresaka amin'izy ireo fotoana izay andrasan'ireo mponina ambotry manjaka rahateo na izany na tsy izany efa tonga teny an-toerana ny ministra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny talen'ny sirasera eo anivo ny fiadidiana ny repoblika saingy tsy nahitamboka ny fifampitiniana raha araka ny fanazavana. Izay indrindra le tiana porofonandroany hoe izay iray vatsy a iray aina izany hoe karazany manosy tena mihitsy izahay hoe izay mivadika amin'io hoe mivarotra tanindrazana izay azo atao hoe ozondrazana ngeza mivarotra tanindrazana zany izay io ampisehoanay androany io hoe reto izay le iray vatsy iray aina anisany mbola hoe tsy mivaky ao anatin'izay fotokevitra ijorony izay. Misa ringotra amin'izay hery velona rehetra eritreretina efa miaro anay izahay satria fantatra efa nyfanjakana tsy afaka miaro anay noho izany a ny olona rehetra zay mijoro ary zay nge manao antso avy niza niza tsy hanavahana loko politika fa niza niza ka mahatsapa tena fa gasy manaja an'le sotoavina mahamalagasy manaja an'le azo atao hoe mialatsiny a tsy haiko malaza azy fa ny fotosakafo malagasy dia vary ka niza niza gasy mihinambary zany mahatsiaro teny hoe voitohitohina izay finanambary zay izay ireo atsonay ireo. Akoatra ny dinika dia nihona ny fampiarabana tratry ny taona ny mponina ny bolotry manjaka androany. Vaovao hafa ihany koa toerin'ny fiarahamonim-pirenena ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny
omby eto Madagasikara. Misy ny tsao milaza fa dahalo izay olona manana omby betsaka raha nitatitry ny Association des Jeunes Malagasy pour la protection des droits de l'homme, de la démocratie et de la valeur républicaine. Miandrandra fiaramiasa amin'ny Bianco sy ny fitsarana ny mpitandro ny filaminana ny fikambanana mba hahafahana mamerina ny fitokisan'ny vahoaka sy mamongotra ihany koa ny kolikoly. Voasokajy ho fananam-pirenena na patrimoine national ny omby eto Madagasikara, mandrandrirana tsy nefa ireo mpiompiomby. Ny antony, misy andian'olona manely tsao ka manondro dahalo izay olona mananomby betsaka. Araka ny tatitry ny mpiaro ny zon'olombelona ao amin'ny Association des Jeunes Malagasy pour la protection des droits de l'homme, de la démocratie et de la valeur républicaine. Et nareo manao contrat 15 000 têtes de bovidés. Zay ha alefanareo any andafy zay efa niteny président fa sy zatao manondran'omby mbola hanondrana anareo de avy teo tenenareo hoe dahalo zay olona manana mbola mananomby ray aly manana enina arivo manana arivo de halaina amin'ny alalan'ny force ny angalana azy de tsekena. Misy nitetika asa sahan'ny fikambanana ampandriana fahalemana ny any atsimo voakasika izay manokana ny faritra nosy sy ny faritra androy mba hamerenana ny fitokisan'ny vahoaka sy andresena ny kolikoly. Andraindray n'ity fiarahamonim-pirenena ity ny sy ny fiaramiasa amin'ny ministeran'ny fitsarana ny avy amin'ny polisim-pirenena, ny zandarimarim-pirenena ary ny Bianco. Indrindraindrindra fa ho tsimotsimo ataon'ny zandarima fitadiavam-bola ny vahoaka madinika dia hampahatraina dia tsy mba ampy be ny famahantra dia ny mbola manana hohaniny sy ny ambolena sy tezai ny ombo tezai ndray no hampahantraintsika dia tsekena zay zavatra zay. Ny fanosohosena ny zon'olombelona, ny fanosohosena ny demokrasia sy ny sata maha repoblikanina ireo no fahavalon'ny fikambanana izay efa misandrahaka hatrany ampitan-dranomasina ka mahatratra telo alina no mivondrona ao anatiny. Andrasan'ny mponina eny talatamaty kosa ny famitarana ny tsena sy fanadiovana ny tanàna ary indrindra ihany koa ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana eny antoerana. Laharam-pahamehan'ny ben'ny tanàna amin'izao fotoana ny hanatanteraka ny foto-drafitr'asa izay ilain'ny mponina tafiresaka tamin'izy ireo tamin'ny herinandro ity Iperdina Razafindravanana sy Rivonirina Tekaleoa Rimitondry izay vaovao izay. Anitatra ny tsena mba hanalana ireo mpivarotra amoron-dalana anisan'ny tetika asan'ny ben'ny tanàna ny talatamaty. Eo ihany koa ny fanadiovana ny tanàna izay mampitaraina ny mponina noho ny tsy fahampiany ny fitoeram-pako. Famboso zahay amin'ny fampandrosoana ny kômuny talatamaty indrindraindrindra nalaza ny kômuny talatamaty tanatina ela manjery fa hoe maloto, misy fako be dia be miandronandrona miaraka ny kômuny talatamaty indrindraindrindra ho atao amoron-dalana teo. De ireny ny zahanay voalohany nandaminana ny fanalana an'ilay fako aloha zany nanamina voalohany. Anaty fokotany zao fa misy camion anaky roa ny commune dia misy anankiray nofaina mba androfana an'ilay fako hiala eto amin'ny commune talatamaty. Tao anatin'ny volana vitsy izay nahitana fianana ny asanjiolahy ho amafisina trany ny fiaramiasa eo amin'izy ireo sy ny mpitandro ny filaminana ao an-toerana mba hitohizana izay filaminana izay raha araka ny fanazavana. Ny paikady any tsy fandriam-pahalemana eto zay zany misy poste avancé eto misy gendarme zany eto amin'ny kômuny talatamaty dia ny fiaraha-miasa amin'ireo matotra sy akaiky no atao miaraka amin'ireo quartier mobile sy ny chef fokontany. Tsika moa zao mbola tsy afaka tena hoe maninona ny chef fokontany satria chef fokontany araka le rahalana dia mbola ho avoazana momban'ny chef fokontany dia i zany tsika zao miandratsy fanaizarina tsanera fa mandeha ny fiaraha-miasa amin'ireo gendarme ireo ary manampy any betsaka mihitsy ary akoatra ny ity talatamaty efa miroso amin'ny fanamboarana tsikelikely ny faritra misy azy avy ireo ben'ny tanàna. Fa manamafy ny fomba fiasa amin'ny fampiasana ny visa elektronika na ny ivisa ireo tomponandraikitra ho ampahafantarina amin'ny volana martsa ny fahafahana manaramaso ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fampiasana izay visa elektronika izay tsara ho fantatra ihany koa fa efa napetraka manerana nosy ny birao izay andraisana ireo vahiny maniry ny analava ny fepotoana hijanonany eto Madagasikara. Misy ny fiofanana nomena ny tomponandraikitra misehatra mikasika izay ivisa izay. Ny prolongation dia eny amin'ny sisy exa province ary koa amin'ny région vitsivitsy eto Madagasikara ary farany dia ny contrôle mobilité
izy io dia kontrôla fahana manara-maso ireo mpizahatany tonga eto amintsika izay ataony ao amin'ny surveillance territoire. Tozantsika ny fampalam-baovao a, tsy misy afa-tsy raham-pitso isa no andro farany ahafahana misitraka ireo tolotra miavaka sy tsy manam-paharoa atolotra ho an'ireo mpitsidika ny salon du mariage et de la réception. Efa maro ireo nahita ireo atolotra ny lainy amin'ny fikarakarana hetsika nanomboka amin'ny kely indrindra hatramin'ny lehibe indrindra. Atolotra anao ato anatin'ny ity sary manaraka ity ny santionany amin'ireo mpampiranty matianina izay miandry ny mpitsidika ihany koa eny amin'ny palais des sports Mahamasinainy ho an'ny rampitso. Miditra amin'ny andro faharoa ny salon du mariage et de la réception, tombony voalohany ho an'ireo izay mitsidika ety ny tsy fivezivezena lavitra intsony amin'ny fitadiavana ireo mpandraharaha ilainy amin'ny andro malaza raha toa ka misy fety karakaraina. Ny antony andehanako aty dia iomana ikarakara anao ndraharahany zany ny zanako ato ato fa tsy za fa dia zanako. Le nantany anao inona ny mampiavaka zany an'le salon a? Zavatra anakiray zany a, matetika ny misy salon ato fa tamin'ity zany a ny zavatra vaovao maromaro zany ny hitatato zay le zavatra ohatrany hoe efa me manaraka ny zavatra misy any velany koa angambany zay angambany izy. Nampiavaka ity andehany manaraka ity ny fahasahimafan'ireo tolotra ataon'ireo trano eva, tombony faharoa ihany koa araka izany ny fisian'ireo fihenam-bidy izay saika efa nampiarin'ireo mpampiranty hatramin'ny omaly. Misy eto amin'ny salon du mariage et de la réception ohatra ny fampanofana ireo fitaovana rehetra ilaina amin'ny fikarakarana lanonana izay tsy voatery ho mariage ihany. Misy tombo manokana mihitsy moa zany ho an'izay tonga aty amin'ny salon du mariage aty amin'ny palais des sports a. Ny tombony dia tsotra, rehefa mamandrika toerana ianao mialohan'ny olona rehetra mazava ho azy satria rehefa ataoko hoe dilan'ny salon du mariage manomboka manitsaka mois de mars tsika dia misesika be ny réservation ka matetika tsy afaka mandray tsony zahay na dia afaka mandray mariage efatra raha anatin'ny herinandro anankiray ohatra. Ny tombony a mahazo fihenam-bidy folo isanjato ireo rehetrarehetra manao réservation mandoa 50% fotsiny ny prestation izay tokony atao a, dia 10% zany a ny remise azo amin'ny mandritra ny salon. Zahay izay manao fihenam-bidy folo isanjato izao fihenam-bidy omenay olona ary valable mandra-patonga ny fintanina zany hoe ao anatin'izay fintanina izay zany no mahazo an'ny folo isanjato izy fa ny apetraka kosa nefany dia hatramin'ny volana farany volana marsa no manao ny famandrihana izy dia rahava tonga alohan'ny farany volana marsa zany mamantsika dia na amin'ny fintanera ny evenemany a dia mahazo ny folo isanjato foana izy. Dia misy moa zany ny promotion anay a amin'ny resaka décoration raha manao réservation eto amin'ny naturel espace eto amin'ny palais des sports a dia misy ny remise. Ankoatr'izany koa ireo pitsopitso ny ilaina amin'ny fanasana raha toa ka mba te hiavaka ianao amin'ny fety izay karakarainao, tsy latsa-danja amin'ireo ny akanjo sy ny kojakoja miaraka aminy. Izay atao amin'ny crepes a dia manao ny resaka personnalisation rehetrarehetra amin'ny support maromaro textile, poids, cuir, métal, manao ny impression rehetra koa surtout support na lehibe io na kely. Dia ny tena mampiavaka anay amin'ny rehetrarehetra ny resaka conception izany hoe atao aminay daholy a no ny conception na ny zaitra ny manomboka na ny fandrafetana raha ohatra ka resaka hazo. Ny tolotra anay amin'ity taona ity a ny tena miavaka kely a ny livre d'or a ny livre d'or en bois zany a ny invitation en bois sy en plexi a ny tena kamarony a. Tonga soa eto amin'ny standiny aventy a mariage a zay moa dia mivarotra robe de marié a sy robe de princesse. Misy karazany maro zany robe de princesse dia misy ny robe de marié avec traîne a, misy karazany maro mihitsy fa dia manasa anareo tonga avy eto amin'ny stand 16, 17, 18 a fa vona me fahafampo anareo mihitsy izahay. Manao remise zay aty amin'ny salon a fa raha ohatra hoe mankany amin'ny showroom any Ambotsiry a dia miverina amin'ny prix normal ihany fa ty zany tena misy remise allant jusqu'à 50%. Hatramin'ireo izay aka sary sy rakitsary ary vonina ampatsiahy ireo fotoana mamy indrindra nandritra ny andro malaza dia hita eto avokoa. Misy prod a ekipa na fotografa sy cameraman izay a dia société mexistany any ivelany fa nentina teto amin'ny Madagasikara zany ilay izy a mba hahafahana mizaratsika efa kokoa. Dia amin'ity salon ity izay a manome offre be dia be ho anareo dia manasa anareo a hitsidika ny stand numéro 83.
ny orkestra sy ny fanentanana, ny fiara raitra mpitondra mpanambady na ofaina entina anatrehana fety na akanjo an'ireo mpanatrika, ny toerana lera toka akarivotra kely any ivelany na hiala sasatra kely sy ny maro hafa dia miandry ianao avokoa raha mpitso eto amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Tahaka ny isan-taona ihany koa dia miara-dalana amin'ny salon du mariage et de la réception ny salon du bébé et de la petite enfance tsy latsa-danja amin'ny hetsika natokana ho an'izay fety aman-danonana izay ity hetsika izay naompana manokana ho an'ny zaza ny zazakely sy ny reny bevoka ity izay manomana ny fiterana fidirana tokana dia ny 3 arivo ariary monja no ahafahana mitsidika ireo hetsika roa ireo hatramin'ny rahampitso. Eto amin'ny petit palais kosa no paradisa kely ny zazakely sy ireo ankizy. Hita to avokoa rehefa kojakojy ilaina amin'ny fitaizana azy ireny. Manomboka amin'ny fiandrasana ny zazatra ny amboka, satria dia maro be ireo fitaovana mifandray amin'izany, tahaka ny akanjony neny, ny kojakoja tsy maintsy ampiasainy mandritra izay fitondrany vohoka izay. Mitoy amin'ny fitsenana ny vahiny kely ihany koa, toy ny akanjo, ny famoaza-tsaina, ny fitaovana fidiovana sy fanadiovana azy ireo, ny kilalao sy ny sisa. Mandritra ny salon du bébé de la petite enfance ihany koa dia mangany fotsiny ny fihenam-bidy sy ny tolotra manokana izay tsy ho hita eny amin'ireo toeram-pivarotana isan'andro. Magasin bébé à bord no eto. Hafakely ny atao amin'ity stand daty satria dia manana tolotra hafa mihitsy izay dia mividy iray dia mahazo iray. Izany hoe raha mividy entana iray ianao ny mandalo eto dia mivoaka miaraka amin'ny entana roa. Raha entana iray izany vidinao dia misafidy ianao zavatra ho atao kadoa omena maimaimpoana ho anao mandritry ny 3 andro ny misy an'izay. Izany hoe ny androany sirapitso izany sisa satria efa nomboka maly isika. Stand mirary, stand vin dia manolotra fihenam-bidy amin'ity foaran'ny bébé et de la petite enfance ity, pataloha short vert armé any ankizy dia ny tenisy kely ny ankizy vao tonga rivage vaovao ao koa ny bavoaran-jazakely ny akanjo premier mois mihitsiny efa mirantiranty eny dia tongava mitsidika anay efa manome fihenam-bidy izay mihoatra ny latsaky ny any amin-tsena. Tsy misy mialamaina ireo izay tonga nitsidika ny salon du bébé de la petite enfance nahazo ny anjara tandrifiny avokoa ireo izay nandalo an'ireo trano eva nanomboka omaly afa-po amin'ny kalitao sy amin'ny vidiny entana izy ireo. Tena nijerevana taty aloha kilalao e, vaovao manomboka mijery zay izao fa tena mahafa-po hita daholo izay ilaina rehetra momba ny ankizikely. Ie, ny vidiny koa aloha takatry ny fahafahan'ny olona rehetra, tsy lafo aloha e. Ie, nandeha nijery fitaovan'ny zazakely, mahafinaritra fa hita daholo izay rehetra tadiavina aty. Azo lazaina hoe normal tsara ihany amin'ny vidiny mirary ihany ny zavatra rehetra izay hita aty. Ankoatra ireo voatanisa rehetra ireo dia isan'ny mampiavaka ny salon du bébé de la petite enfance hatramin'izay ny fisian'ireo manam-pahaizana manokana momba ny zaza manome torohevitra an'ireo mpitsidika. Vidibidirana tokana ihany no aloha dia ny 3 arivo ariary monja izay ahafahana mitsidika ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance izay farana rahampitso. Dia mazava azy fa miandry ianao eny avokoa ireo mpampiranty amin'ny alalan'ireo trano eva izay aman-jatony izay efa miatrana eny an-toerana hatramin'ny omaly. Sy anaraka dokam-barotra isika ary mitohy ao anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo.